Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika amin'izao andro androany izao. Raha ny sarintsika azo tamin'ny zanabola androany, mbola hita fa mbola mitohy aloha izany ny fandalovana andian-drahona na ilay front ato atsimon'ny Nosy ato, satria rehefa lasa ity anankiray ity dia mbola misy anankiray ho avy indray ato amin'ny atsimon'ny lakandranon'i Mozambika ao izany. Vokatr'izay dia mbola maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary hisy ihany ary ny orana tandrifin-drahona mitsitokotoko amina faritra vitsivitsy izany aty amin'ny afovoan-tany. Eo ihany koa ny andian-javona mety mibahan-toerana izay ho an'ny maraina, indrindra ho an'ireo faritra avo izany. Ny maripana ihany koa dia mbola somary mijanona mafana aloha izany ny maripanantsika anatin'ny 3 andro ho avy eo, ankoatra ny tendrony avaratry ny Nosy izay miandry orana, satria dia vinavinaina hanatona ny morontsiraka avaratra ity tangoron-drahona atsinanan'ny Nosy ity. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina, dia hisy ny andian-javona vao maraina raha ny ilany andrefan'ny atitany aty, mahazo an'izay ny atitany Menabe sy ny ilany andrefan'ny Haute Matsiatra ary koa ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania ihany. Mahazo an'izay andian-javona izay ihany koa ny any Alaotra Mangoro sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Analamanga, mety voakasika an'izay ihany koa. Maina ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sisa na Malalovan-drahona ary ny tendrony avaratry ny Nosy. Ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso tolakandro kosa indray, hisy ny orana tandrifin-drahona raha ny aty amin'ny faritry ny ilany atsinanana iray manontolo aty. Ny morontsiraka no tena miaina an'izay. Misy an'izay ihany koa ny any amin'ny atitanin'ny Melaky any izany. Ny tendrony avaratry ny Nosy ihany koa dia misy ny izay orana tandrifin-drahona izay ho an'ny rahampitso. Mandrahona ny andro any aty afovoan-tany, ny any Vakinakaratra, Analamanga, Itasy ary mahazo an'izay ihany koa ny aty amin'ny ilany atsimon'i Alaotra Mangoro aty. Maina ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sisa. Ny maripanantsika dia mbola mijanona ho mafana aloha izany raha ny aty amin'ny afovoan-tany, satria dia mbola manodididina ny 25 ka hatramin'ny 29 eo ny maripana ambony indrindra aty afovoan-tany. Ny ambany indrindra ahitana ny Mangatsiaka indrindra izany amin'ireo faritra misy ny andian-javona vao maraina. Ny morontsiraka dia mafana ihany koa, tafiakatra any amin'ny 35 raha ny aty Majunga aty izany ho an'ny rahampitso. Izay indray ny météo-ntsika tamin'ity andro androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.